Tsy ela tsy aniambesiko anao zay niany ka anao ve mbola andeha minadika na sao ianah ndraiky tsy ake i Jessica e, mbola toronaka i niany. Azalahy vita manafin'aingana tsy ndraiky Jessica avy zalahy. Ha zalahy e, havako ô. Raha misy. Avao zalahy Jessica havako e. Mandeha akeo. Mandeha akeo. Zagny tsy magneky tragnonasy nasina viavy magnany ato la chambre manao avake madame lahy anazony raha fo anao niany eh to tragnonah le ataonao viavy magnany ato ma chambre zao taminao anao mety tefa maso anao an tsy mety aminao za tsy mety tsy mety ino ny ampindramo tragno anao ato la chambre Misy ino? Ino ma raha mampilôlô ingahy anao izy ndraiky vadinao ny ataona viavy akafy agnato mbelogno ingahy chambre izy tsisy tragno. Karaha olo lefa deko ingahy. Camaradinao nagnino mizay kay raha mbaiza izy fô eky tragno io malôha. Ah za tsy magneky zegny e. Nagnino anao amizegny key? Kay ato ma chambre, moa tondrasagna viavy magnan'igny. Ary anao ka mbôla hiôza tsika ty niany hisaraka e za ty tsy haiko. Ary kafy magnan'igny ambilafy ka sa miditra akao feky zay izy kafy magnan'igny. Mindô fô ndre, midira antragno ake fô. Tsy magnino zay. Tsy magnino ka ndeha afaka miboaka. Izy raha izy saraka zegny izy raha nagnitriko zegny ty fa ka tsy zegny za tsy hagniky zegny. Karaha zegny aza. Anao io rô ratsy fagnahy eh! Camaradinao tsy ampindraminao tragno. Tsy mbô regninao ko zanak'olo mitantana magnanjay misampôfopôfoka magnanjay. Agnino ma anao amizay olo mifankatia kony magnanjay tô eh. Olo mifankatia boka zare. Ka matako zanak'olo tsika fô azon-drambiky. Azovy ka olo andeha ho faty olo be magnanika mbola ho faty. Raha tsy anikeko ny mitondra rako ka matako zanak'olo tsika fô kony azon-drambiky tsy hainao io. Ke karaha zegny. Merci Jessica e, tegna merci fô. Ie. Ka tsy anao zegny za tegna le tsy nahazo vadin'i Anderson. Nagnino?